للبشر وهدية ضوء النجاة والهادي البشرية. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم ثم أما بعد. ديرا نتوتيك أن توب الله إلي نهارتك إلي أفتستوى مندك زي آري في ربانا فين فتهينا أفهم تمتك الله واللي ملالتك بمنانتك محمد سيريو فينك فين ربهاين وزينا أمني فوفين هفلين نوالنلوركو ونريو ريهيتشا manaraka izao fandarana izao isan-tokatrano amin'ny fiarabana tsara indrindra, fiarabana feno fitahina avy amin'ny tompo ho antsika rehetra isan-tokatrano. Manaraka izao fandarana izao amin'ilay fiarabana mana hoe assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eny, raha sitraka ny tompo isika dia hanohy hatrany ny fandarana atsika, ny resadresaka atsika mahakasika ny tantara ao amin'ny Qur'an. Raha ny tantara voalohany izay niraisitsika teto fa nandritra ny fandaharana anankitelo no niresantsika ny tantara ny zanak Adam. Androany kosa isika raha sitraka ny tompo Allah dia aka tantara anankiray vaovao, zany hoe tsy mbola niresantsika miaraka. Tantara min arwa'il qasasul qur'ani, anisany tantara tsara mafinaritra indrindra ao amin'ny boky masina Qur'an. Ny tantarany Qur'ani izy rehetra iray manontolo dia tsara mafinaritra avokoa. Fa ity tantara izay ho resantsika androany dia anisan'ny tantara tsara indrindra. Tsy izy ny farany tsara, tsy fantako, fa anisan'ny tantara mafinaritra indrindra. Min arwa'il qasas, anisan'ny tantara tena mafinaritra. Tompotsika Allah dia miteny ao amin'ny boky masina Qur'an mana hoe nahnu naqussu alayka ahsana al-qasas. Izahay dia mitantara aminao ry Muhammad ny tantara tsara indrindra. Zany hoe ny tantara tsara indrindra dia ny tantara izay nitanterahiny tompotsika Allah ilay naharatsika tamin'ny mpaminantsika Muhammad sallallahu alayhi wa ali. Ny tantara izay resantsika androany dia tantara nitranga teo amin'ny 450 taona, 50 taona, 80 taona latsaka taolohany nahaterahany natongavany mpaminantsika Muhammad sallallahu alayhi wa ali. Ity tantara resantsika androany dia voalaza ao amin'ny Qur'an ary ny tantaray ny mpaminany tamin'ireo vahoaka mpanarady azy, tamin'ireo sahaba mananany. Tany ny tantara resantsika androany dia hita am Qur'an min awaili ma nazala min al-Qur'an. Anisan'ireo toko ny Qur'an izay nijotso tany ampiandohana. Fantatratsika fa ny situation tamin'izany fotoana izany dia ny finoan'ny mpino Islam dia vonona fahatany. Mandalo amin'ny fianakaviana mpaminantsika mahita izy ireo ampijaliana noho tsy ny antony inona fa noho ny antony izy ireo miteny hoe la ilaha illallah, ka tsy misy zavatra azony mpaminany atao fanoherana amin'izy ireo, fanampiana azy ireo afa-tsy izy manome azy ireo ny fanantenana ho ana hoe sabran ala yasir fa inna maw'idakumul janna. Aoka ho anampiaretana, ho anana faharetana ianareo fianakavian'ny Yasir, fa ny rendez-vous-tsika, fa ny fiaonatsika dia any amin'ny paradis. Kutila man kutil, ny vonona zay ny vonona, maty ny fijaliana zay naty ny fijaliana, ao ireo izay nalefa ny alokaloka tany Ethiopia, nalefa ny mpaminantsika noho ny fampijaliana taolameka. Mandritra n'izany fotoana izany, no ny dinany izao andiny masina Qur'an, ny toko faha 12 suratul Buruj, mitantara ampaminantsika angamba anisany sura nampamafy
napamafy nanome fahirezana ireo mpanaradiany mpaminantsika sallallahu alaihi wa alihi. Ary zany no voalazan'ny Qur'anany ny antony lehibe sy masina, anisany antony lehibe sy masina, anisany ankoatrany hoe maha ny tantara dia zava-dehibe amin'ny fanabeazana, amin'ny lafiny maro, dia hoy izy tompontsika Allah ao amin'ny suratul Hud, tena amin'ny mpaminantsika mana hoe wakadhalika naqussu alayk min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak. Ary tahaka izany ry Muhammad, ry mpaminany, no nampidinanay aminao, no nitantarainay aminao ry mpaminany ny vaovao, ny tantara ny reny mpaminany talohanao sy reny vahoaka talohanao mba hanamafy ny fonao, hampahery ny fonao amin'ny toe-javatra izay iananao ankehitriny. Ka izany andiny masina Qur'an izany dia nidina tamin'izany fotoana izany. Ny mpino Islam tamin'izany dia tsy afaka mivory amin'ny toerana anankiray hiaino ny fampianarany mpaminany, fa amin'ny alina izy ireo no mijokojoko, no mandeha misitrika mivory amin'ny tranony sahaba antsoina hoe Arkam ibn Abil Arkam, izay somary miala ny tanànany Makakely. Ao anatin'ny tanàna izy fa somary misitaka, tsy de misy trano mifampipetaka ao aminy mba tsy harenesany ireo fahavalo mpanompo sampy tao Maka ny feo ny olona mivory ao anatin'izany trano izany. Tanora tanatin'ny fahatanoranany nanana ny tokantrano izy, mbola tsy nanambady aza izany tao no nitezay ny mpaminany, no nanofana ny mpaminany ireo mpanaradia azy rehetra. Mandritra ny isaka ny alina izy ireo mifanena ao amin'ny toerana io. Tao mpaminantsika no nitantara izao tantara izao tamin'ireo sahabany. Ndao isika ary hoeno isika ny tantara. Mitantara mpaminantsika sallallahu alaihi wa ali tamin'ireo sahabany mana hoe kana fi man kana qablakum malik yusamma dhu nawas wa kana ma'ahu sahir. Tany talohanareo tano izy mpaminantsika Muhammad sallallahu alaihi wa ali, voalazan'ireo manampahaizana amin'ny tantara fa ity tantara ity dia nitranga tao Yemen, tamin'ny tanàna antsoina hoe Najran. Najran dia anisany province na ao Yemen izay ala hudud ma'a Saudia, amin'ny frontière miaraka amin'ny Arabie Saoudita amin'izao fotoana iresantsika izao. Tamin'ny tanàna Najran dia nisy mpanjaka antsoina hoe Dhu Nawas, ary io mpanjaka io dia kana hakim dhalim mustabid, dia mpanjaka mpanao tsindrazolena, mihinana ny fanany ny harena ny vahoakany izy, manao izay tena atao, tsy misy karazana fiangarana tsy natao n'ity ranga ity mpanjaka ity tamin'ny vahoakany. Tsy vitan'izany anefa idda Dhu Nawas al-uluhiyya, ary ny tena izy fa izy ny tompo fa tsy tompontsika Andriamanitra. Nilaza fa izy ny tompo. Tsy vitany fiainana efa tsy misy justice, tsy misy fiangarana ny vahoaka lasa hory amin'ny fiainana, dia mbola ny finoana, ny fotom-pinoana koa ny lasa ny potehiny ity mpanjaka ity fa izy hony no tompo tokony ho tompoina, fa tsy misy izany Andriamanitra, tsy misy Allahu izany. Kanefa tamin'io tanàna io dia nisy rangahy anankiray rahib, prêtre, mpitarika fivavahana. Kana mahu izy nanana nusra takelaka minal injil, amin'ny boky masina evanjily, izay nentiny mpaminany Isa alayhi afdalus salatu wa atammu taslim. Ka tamin'ny voalohany ity rangahy ity mahita fa hoe tsy fitovizana, ny injustice, fa am'izao fotoana izy dia olana anankiroa, ny problème ara-social, ny problème ara-économique, ary ny problème araka ny fotom-pinoana izay hoe Dhu Nawas ny asany tena fa hoe izy tompo, ka nandray fipetra izy, naka
fepetra izy ny hanao ny hamonjena ny finoana ny vahoaka ao amin'ny tanàna ka nanomboka izy mandesy lahatra manazava amin'ny vahoaka fa hoe dhona ho azy dia tsy tompo fa izy olombelona mitovy amintsika ka raha fo nanomboka nanao ny fampilazantsara nanao ny fanazavana izy mangingina isan-tokantrano porte à porte nanomboka nisy feo miparitaka amin'ny tanàna fa hoe dhona ho azy dia olombelona mitovy amintsika io tsy afaka manao fahagagana satria izy tsy tompo izy dia olombelona mitovy amintsika mandeha manao toilette mihinana misakafo inona ary no mampa-andriamanitra azy ka rehefa eniny dhona ho azy ilay mpanjaka miteny fa izy no tompo tao amen tao amin'ny tanàna Najran izany feo izany dia nandefa andiana maramila izy nanambotra iray amin'ireo olona bada'u yuhamhimu fil balad manomboka mibitsibitsika miteny rumeur mamparitaka feo fa tsy Allah tsy andriamanitra tsy tompo dhona ho azy ka rehefa nijery ny samborina iray tamin'ireo olona mpino nanomboka nahazo ny fampianarana marina avy amin'ny baiboly dia no sazina izany olona izany ny darony izy ireo izany olona izany hatta akhbarahum an rahib jusqu'à izy niteny tamin'izy ireo fa hoe ny rahib ilay mompera ilay pasteur na pasteur antsoina ho azy rahib antsoina izy amin'ny teny arabe fulan izy no nampianatra zahay izany teny izany anisan'ny teny teneny izany rangahy izany koa fa hoe anao inge mitovy aminay anao tsy manao fahagagana anao tsy manao tsy zavatra miavaka mampiavaka anao aminay fa inona no mahatompo ianao ka rehefa izany zavatra nitranga dia namoaka décret ny mpanjaka dhona ho azy ho samborina ary ho vonona izany mompera izany pastera izany pitarika olona amin'ny mpanao fizalazantsara pitarika fivavahana izany ka rehefa henony fa misy voasambatra iray tamin'ireo mpianatrany tonga dia nandositra ilay mompera niala tanàna tsy misy mahafantatra aiza no nalehany izany rangahy izany ka rehefa aveo dia namoaka décret ndray dhona ho azy fa nizaniza mahita ilay mompera nandositra niala tanàna ilay mompera wanted dia mahazo alfu dinar ny arabe taloha tsy may manisa million zany na zany aza tsy teny arabe fa teny vahiny fa alf hatta alf 1000 arivo mipody inarivo 1 million de dinar homena cadeau prime ho an'izay olona mahatratra mahita ny toerana misy any dhona ho azy falamma qabura as-sahir rehefa aveo inona zavatra nataony dhona ho azy niresaka izy tamilay satria ho isy mpaminantsika tany talohanareo tany dia nisy mpanjaka ary io mpanjaka io dia nanana sahir mpanao magia ombiasy nity mpanjaka ity ka nanao fahagagana ilay mpanjaka ilay mpanao magia ilay mpanjaka dia nanao setroka izy nampirehitra afo ny setroka niakatra ambony lanitra dia nanoratra tery ambony lanitra al-ilah dhona ho azy hoe tompo dhona ho azy resy lahatra ny vahoaka rehetra iray manontolo tao amin'ny tanàna fa dhona ho azy tokoa tompo tsy misy tompo afa-tsy dhona ho azy zany ny tompon'izy ireo vomaika tsy manohitra izy ireo amin'ny tsindry azolena izay ataony ary ny tohy tahaka izany ny fitondrany dhona ho azy tao Najran rehefa nanomboka antitra ilay ombiasiny ilay mpanao magia dia niteny tamin'ny dhona ho azy izy manao hoe ayyuhal malik o ianao ry mpanjaka inni kad kaburtu zao izy dia efa antitra fabhath fanzur ila ghulam uallimuhu sihr litabqa anta makanaka wa ma turid zao efa manomboka antitra fa mitedava ianao tovolahy izay kingasaina intelligent ho ampenariko ny magie mba hiaro ny fitondranao mba ho tavela
ny fitondranao sy ny zay zavatra tianao hirianao hitohy mandrakizay ary hoajanontsika eo aloha fa hotoizantsika amin'ny manaraka ahoana ny fiafarany izany tantara izany wajazakumullahu khairan ala husni istimaikum wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh